Midi, Adjan Maizina Manditini Rumbe Fulvulana ni PDS ni Fenaran Sutewalu, Andrematu Peti Rakutinien, Nanapakatko ni Fitzaran, Amumba ni Rarafan, Aganana Fanzakan, Anat Fanzakan, Zena Panganaza, Tam Nivulana Octobre, Avalambi Fulsi, Aruariv, Aluvana Manatsu, Si Mami Rasamuti. Vomelo kwa igadra trano maizina mandritra ny roa ambin'ny folo volana ipetra rakotoniaina araka ny didim-pitsarana ny voka. Mitsaraina tena amin'ny fitsarana eny an'osy tokoa ny maraina roa ambin'ny sivy ambin'ny folo sora arivo ity PDS ny hifitanana ny fianarantsoa teo aloha ity. Fa no hitohinana ny fiandrianam-pirenena, fanentanana amin'ny fakahalana ary fanakorontanana ny filaminam-bahoaka ireo no vesatra ny hampangana azy. Nandritra ny fandraisana ambavany azy voalohany tamin'ny 25 martsa lasa teo dia nilaza fa tsy meloka ity voapanga. Raha tsy ivina dia nisamborona tamin'ny 19 oktobra 2023 lasa teo Andriamatoa Petra Rakotoniaina noho ny fikasana anangana fanjakana ao anaty fanjakana.